Mba jerevo ange mahazo an'i Madame Michelle député, efa 14 andro zay tao amin'ny BC zay tsy ahitana nininona, ny zavena daholo ny compte bancaire, natao ny perquisition ny trano, tsy nahita. Fa maninona izy mbola tazoma? Nefa tadidio fa zany Michel zany anisany mandataire ny TGV zany, tokony hanatrika zany fampiresahana zany satria mandataire zany. Ohatran'izay koa Madame Rina zany, mandataire anay zany tokony hanatrika. Fa maninona ny lehibenay alefa samborinary de ny ato miresaka de raha-pitso afaka pitso hoe zao ny tapaka, de miteny zany amiko hoe tsy maro anisa zany ary tsy ny fanarahana zay zany raha avy aty amina. Mipetraka hoe zay hoe valifaty politika ny misy am'izao fotoan'izao zay. Za moa, za tsy maharaka andreto telo reto raha resaka politika, fa za mo de zaka fandrarana fa andeha hipetraka amin'ny solotena amin'ny vahoaka aloha androany.